Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 21 jona 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 22 jona 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana azo vahana ny alon-drano vaventy avy atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy ary hihitatra tsikelikely any amin'ny ilany afovoany andrefana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Ahery araka izany ny ranomasina tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanana. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4,5 metatra kosa manomboka eo Morombe hatrany Taolagnaro. Manomboka ny sabotsy 21 jona alina ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro ary hitatra tsikelikely eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mahanoro ary Morombe sy Besalampy izany ny alahady 22 jona. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Fampitandremana miloko maitso kosa ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mahanoro ary Morombe sy Besalampy. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Ambohibaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato, ho avy atsinanana, na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ny any amin'ny tapany voalohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa manomboka ny alina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. An'onjabe na aery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3,5 ny any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, anorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja 3,5 hatramin'ny 4 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankabo, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina, ny any avaratr'i Toliara, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Ahery be ny any amin'ny tapany atsimo ka hahatratra 3 hatramin'ny 4,5 metatra ny haavon'ny onja noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona ankabohatra any amin'ny tanjona filana andro hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona vilana andro hatrany Analalava, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Ambohibaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny iray metatra.